Hoy Monseigneur Benjamin Marc hoe manomboka iny ihany ny ho avy fa tsy amaregny. Anio ny ho avy fa sy rampiso raha rena tokoa izy. Izegny ny afatra, ny ihany ny ho avy fa tsy amaregny. Tadidinareo zay, anio ny ho avy fa sy rampiso. Otra fa hafa nareo mihaino anazy angamba. Anio ny ho avy fa sy rampiso. Azavaiko, sara ny anio, zany hoe arena ny anio, sara ny anio, sara ny ho avy. Resadresaka iaranao amin'ny Monseigneur Benjamin Marc Aramarson eto amin'ny radio Fagniry. Arakaraky ny anionao zany ny androany no mahatsara ny rampiso. Manomboka iny ihany no ho avy fa tsy amaregny. Ka noho izany tandremy sara ny anio fa ny anio no avy fa tsy rampiso. Zegny ny afatra. Qui est comme toi, ô Éternel, qui d'autre que toi nous vient du ciel? Qui est comme toi parmi ces dieux, n'accomplissant que des merveilles? Agnatin'ny hafaliagna lehibe no entinay miarahaba atsika jiaby zay magnaraka ny radio Fagniry amin'izao fotoagna ny resadresaka iarahagna amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Aramarson eto amin'ny radio Fagniry izao. Ny resadresaka antsika niany dia ny récollection ny fampianaran'ny ray aman-dreny archevêque nintefa tamin'ireo religiosy lahy sy vavy eto amin'ny diocèse. Indrindra fa ny aty amin'ny tapany avaratry ny diocèse raha nagnatanteraky zegny fiatagna masigny zegny tegny amin'ny maison mère, maison généraliste tamin'ny alahady faefatra amin'ny kareny izegny hoe tamin'igny alahady faha 9 mars 1724 kesegna ampitiavagna mpagnajagna atsika ahatry tandregny izegny fampianaragna izegny avy amin'ny ray aman-dreny mentefa amin'ny reto religiosy lahy sy vavy ary mentefa amintsika jiaby izay mitandregny ny radio Fagniry ihany koa izegny fampianaragna zegny ke miano finaritra atsika jiaby. Manao mbola tsara asika misaotra koa amin'ny vavaka sy ny firarisoa izay entinareo voatokana eto amin'ny tanànany Diego. Mila vavaka tokoa mba ahafahana mivelona an'izay eny nahafana any Masin'ny Maria ka ahafahana miombona bebe koa amin'ny Jesoa mpiandrony tsara anompo sy karakara ny vahoaka. Raha ny marina dia ny tenako ny tokony saotra anareo voatokana satria ianareo no avokavoka eto amin'ny diocèse manome rivotra mamelona an'izay diocèse zay ka ahafahan'ny diocèse mivelona ny maha eglizy azy ao anatin'izay tolagna laika pretra anareo voatokana. Ny teny moa tiany moa ny ansona azy hoe présidente. Ny teny ny solotenanareo fa andro lehibe tokoa ty andro anio ty. Marina izany ho ansika rehetrarehetra fa indrindra efa manakaiky zao ny Paka. No manina efa ela ho ianareo fa ny fotoana anomanana azy no sy misy firy ka eto ampiandohana dia misy firarisoa. Nareo mananao firarisoa teo dia izao manana firarisoa sotra dia sotra mirary torimaso sambatra ho an'izay eno an'izao sy tandre an'izao fampianarana sy dinidinika raha sika manao izao torimaso sambatra ho iaho
fa sy cauchemar sambatra ahitana demony, fa raha mba matory ianareo de mba maniry aho ahita ny lanitra ary ahita ny anjely ianareo fa sy ahita demony. Zay no ela, zay no foya, ka dia miresaka fohifohy sika amin'ny zao maraina izao. Ny papa raha nanoratra ny taratasiny izy dia namaritra sara ny atao hoe carême, ary ataoko fa ahafahasika mivelona bebe kokoa an'izao andro anio zao. Hoy ny papa, ny carême dia fanomboana vaovao sy lalana iray mitondra amin'ny tanjona tia kotodiana ary azo antoka, dia ny paka fisanganako velona. Ka raha manao izao récollection zao sika zany ny fanirina dia mba ahita lalana vaovao sy fiainam-baovao ary départ vaovao raha tao amin'ny teny malagasy ofisialy. Fanomboana vaovao ny papa, ka ho départ vaovao ho asika izao paka izao. Raha ny asika eto amin'ny province ecclésiastique dia fantatra asika taorianan'izay taona masina ny famindrapo, zay ny banjina sika bebe koa an'izay famindrapo zay, ary ny velomasika azy ary ny zarasika azy, fa indrindra isika voatokana. Ka nahatonga sika ny volagna hoe mba ho chapelle velona eo anivon'ny tiarabelona isika, eo anivon'ny zao tontolo zao. Chapelle velona raha namboatra ny chapelle vato, fa indrindra sika eto tanàna, chapelle église io zany, de naniry sika ary naniraka sika rehetrarehetra, ary de mazava ho azy isika voatokana no iraina voalohany amin'izay chapelle velona izay, satria raha manao vavaka ho an'ny fiantsoan'Andriamanitra isika dia matetika ny manao hoe sy tadidiko ino ziny religieuse ny mompirehetra zay religieuse maro sy masina ho vavolombelony, ke zay ny chapelle velona zay, chapelle ny famindrapo. Ka amin'izao taona izao nanomboka tamin'iny fotoana ny Kristy mpanjaka iny, Kristy mpanjaka dia nosafidian'ny province ecclésiastique, araky ny averimberina amsika zay hoe province ecclésiastique misy any Ambanja, misy any Port Berger, misy any Mahazanga, ary Diego nisafidy hoe Kristy mpanjaka. Inona ny dikan'izay Kristy mpiarabelona amsika. Zay ny nandikanany hoe ilay famindrapon'Andriamanitra sy famindrapo lavitra, isika zany ny chapelle-ny famindrapo. Ka inona ny dikan'izay taona ny fandaliana-pinoana ity taon'ity ho asika eto amin'ny diocèse, ka ny finoana alalinsika sy taona ny finoana oka azava ny resaka hoy ny mpiteny ao amin'ny radio, sy taona ny finoana fa taona ny fandaliana-pinoana. Ary raha misy zany tena manana andraikitra lehibe sady manatanteraka an'izay ary isorana, hitasika le taratasy faefatra vao nalefa amsika, taratasy pastoraly faefatra, dia ny fandaliana-pinoana fa sy hoe taona ny finoana. Ka ny banjinina manokana am'izay de hoe Kristy mpiarabelona amsika, zany hoe eo anivosika tokoa i Kristy, ary ho hitasika miandalana amin'ny temps fort ny église no alalinsika hoe tonga nofo Kristy. Zay zany Kristy mpiarabelona amsika.
mbola resasika moa zay rehefa avy eo Kristy tonga nofo izy no mamonjy asika miditra amin'ny fiainasika misy izy zay sy mpanota sy nanota izy nefa nanaiky ho fahotana zay Kristy ka niditra amin'ny fiainasika satria ny fahotana no fiainasika raha nanota Adama sy Eva dia ao ho zeresika tsikelikely zay fa manao fanazavana général ao dia nanolotra ny ainy teo amin'ny azo fizaliana izy ka raha miara-maty aminy sika zay izy zany hoe miara-dalana amintsika izy raha miara-maty aminy amin'ny fahotana sika dia miara-misangana aminy dia ity ny tena zava-dehibe manomboka amin'ny Pentecote zany raha ny marimarina koa moa ampianarin'i Jesosy sika amin'ny 40 andro dia niakatra any an-danitra izy dia amin'ny Pentecote ilay Kristy mpiarabelona dia sy iza fa ianao izao isika ziaby isika olo raiky isika no Kristy mpiarabelona amin'izao fotoana izao manomboka amin'ny Pentecote dia alalinina ary zay hoe ahoana ary fa izaho ty no Kristy mpiarabelona ary dia isika religiozy no voalohan-daharana amin'izany hitanareo mety sy sikaritra zay ary tsy nisy tena fanazavana na ny taratasy nataoko mikasika an'izay fa amin'ny fandaliana-pinoana dia azahotsika an'izay les temps fort liturgiques nous montre vraiment que le Christ est contemporain, le temps de l'Avent, le temps de Carême, le temps pascal, et quand vient la Pentecôte tahaka ny nanorany Jesosy mandehana anareo amin'ny firenendrehetra maniraka asika izy ary izy hoe ampianary ny olona hitandrina zay nandidiako anareo zany hoe isika zany ny ampianatra ny olona ho Kristy dia atao manova batemy zany hoe ho tonga kristianina ny olona sy hoe isika zany anao mpampandry tany ka handripaka zany hoe sy légionnaire isika zany hoe izao no atao fa isika ny Kristy tahaka ny isika zao zany ny Kristy tonga nofo Kristy contemporain ka amin'ny Pentecote iraina isika mety misy moa amin'ny fionan'ny religiozy rehetrarehetra iverenasika amin'izay fa malalinsika amin'izao zany dia izay hoe mpiarabelona aminsika i Kristy inona no dikan'izay ho asika ka ivelomasika mahavoatokana asika raha tadidinareo misy ny atao hoe triptyque navoakan'ny congrégation pour la vie consacrée et pour la vie apostolique dia ny voalohany scruté raha tadidinareo zany hoe mahaiza mizery ary zay no natonga le taona taorinany taonany voatokana zay de tamin'ny taona lasa tany Asambava no niresaka an'izay hoe contempler de amin'izao tapany fahatelo zay ny atao hoe triptyque zany hoe sy azo sarana misy zany ohatran'ny sary zay sy afaka misaraka ny tableau telo zay ny atao hoe triptyque tableau telo zay vao resorinao ny anankiray de sy miteny ninninona izy ka izay zany nataon'ny congrégation de amin'ny tapany fahatelo zany de lazainy hoe annoncé mitory ka io no resako ely sy le taratasy zany no resako ary profin'izany no sy eto ampelantanako izy efa nivoaka io any amin'ny librairie azosika ho jerena fa inona ho asika voatokana ary izay hoe fitoriana ny vaovao mahafaly zay zany no zeresika araky ny lazaiko teo sy fampandria-tany no ataosika fa iraina isika
missionnaire tokoa isika, hitory ny vaovao mahafaly, ary mbola maro ny sy mahalala ny vaovao mahafaly na eto tapin-tanànany Degoaza. Ka zany hoe sy mahalala ny Kristy zany, ilay Kristy contemporain mpiarabelona amintsika. Ka ny izaraiko amintsika zany voalohany a de ny hoe ny fitoriana ny vaovao mahafaly voalohany indrindra de ity, tsy inona fa fizarana ny hafaliana miaraka ao ary amin'ny alalany. Fizarana ny hafaliana miaraka amin'ny Jesoa, ao amin'ny Jesoa ary amin'ny alalan'ny Jesoa. Ary zay ny fiainasika ny fitoriana ny vaovao mahafaly, mizara an'izay hafaliana, la joie de l'évangile, c'est cela évangéliser. Zay ny anjara-piainasika zany zay, sy hoe méthode zany, sy hoe tanjona. C'est pas seulement l'objectif, c'est vrai que c'est un objectif, sy tanjona io, sy méthode, fa ny maha sika, ary zay ny maha église, ny église natao anambara ny hafalininy vaovao mahafaly, ary zay no anjarasika religieuse sy voatokana, anambara ny vaovao mahafaly, ary zay no anjarany vita batemy rehetrarehetra. Mazava ho azy moa ho asika bebe kokoa no iangaviana anao an'izay, ary io no lazainy Paul Fahenina, olo sambatra Paul Fahenina ao amin'ny bokiny zay mamitina an'izay rehetra zay. Raha mba manana fotoana ianareo any amin'ny bibliotekinareo agny raha mbola misy Évangile Ntsiandy, ny fitoriana ny vaovao mahafaly, io no mamitina an'izay voalazako zay tao aorinan'ny konsily, ary izy no manambara hoe ny hafalian'ny eglizy de izy mizara lay hafalian'ny vaovao mahafaly. Hoy indrindra ny olo sambatra Paul Fahenina amin'ny faraparan'io exhortation io zany, hoy izy hoe conservons cette joie d'évangéliser, non comme des évangélisateurs tristes, ennuyés, cela ne va pas. Un évangélisateur triste, c'est quelqu'un qui n'est pas convaincu que Jésus est joie, que Jésus t'apporte la joie, et quand il t'appelle, il te change la vie, il te donne la joie, il t'envoie dans la joie, aussi sur la croix, mais dans la joie pour évangéliser. Ka io no ambarany Papa Paul Fahenina, ny maha sikasika zany raison d'être sika, raha atao amin'ny malagasy ofisialy araky ny haisika dia izay hoe raison d'être sika zany dia manambara ny hafalian'ny vaovao mahafaly. Io zany ny tiako zarana kely amintsika am'izao, satria na izao teo am-panomanana an'ity tena nandohatratra ary lasa nieritreritrako, ary zay no mahatonga na nilaza ny fanirina teo am-pendohana firarisoa hoe tandremo mahazo cauchemar, satria eo zany de mipetraka misy fanontaniana maromaro mipetraka, comment partager la joie avec tant de souffrances autour de nous. Et en plus, on est des privilégiés. Manana privilège maro isika. Asika mahafantatra ny Kristy,
asika manana an'izao olona voatokana isika eo anatrehan'ny zava-misy ankehitriny. Milaza miara-mahita isika eo amin'ny manodidina asika ireo zaza marobe sy mianatra sy mahay mamaky teny. Milaza miara-mahita isika mahita an'ireo ankizy vavy atao kilalao. Milaza miara-mahita isika mahita an'ireo be antitra sa antitra be sy haiko fa tsy mitovy moa zay mazava ho azy. Ahoana no izarana ny hafaliana raha indray mipiso-pimaso potika ny trano sisy azo resina isony na kilan'ny afo zay na potika ny cyclone zany ny karemisika zany fifadikanina no ansoina zany anefa ny rivotra iainasika voatokana. Rivotra fosiny ve sa tena fiainana ho asika? Isika ilazana itory ny vaovao mahafaly fanamby ho asika zany a miatrika n'izao tontolo zao. Akoatrin'izay ireo ika ataon'ny zavatra maro ireny faty olona esieroa. Comment partager la joie de l'évangile dans notre monde d'aujourd'hui, et même il ne faut pas aller loin, ici à Dego. Surtout que nous nous préparons Pâques. Pâques, Jésus ressuscité, la joie de la résurrection. Nous allons donc d'ici quelques jours chanter l'Alléluia, c'est-à-dire apporter la joie autour de nous. Nous qui sommes des privilégiés, ose le dire. Et moi en premier lieu. Io ny fanamby izay lazaina fa tsy hoe fanamby vaovao ho an'ny eglizy, fanamby hatram'izay ary fanamby maro sosona azonareo ngambany atao hoe maro sosona maro isan-karazany zay a ary maro etrehana azy ary na eo anivon'ny eglizy azy satria na eo anivon'ny eglizy dia misy ihany koa ireo zavatra maro mifangaroaro ka manahirana amin'ny fifandraisana eo anivon'ny fiarahamonina, eo anivon'ny fianakaviana. Impiry moa isika no mandre hoe mbola sisy karaha izao misy a, tena lasa lavitra mampalahelo, izao ve ny farandro? Impiry n'olona manantona amin'izany ary manantona anareo. Quelle époque, quelle tristesse. Raha sisy ny ainandro ranobe no setriny dia aiza ary sika ty fiainana ety no mandalo teo any amina orirayo felona mandratsay ao an-tranonao.
sakafona hirirayo la ivatany Kristy io no lalana idirana ao an-tany zao ry tompo iaonana mina Eucharisty dia sakafona hirirayo la ivatany Kristy io no lalana idirana ao an-tany zao ry tompo iaonana mina Nenana yetino mandalo eo any amina orirayo velona mandrakizay ao an-tranonao Nenana yetino mandalo eo any amina orirayo velona mandrakizay ao an-tranonao ka sy maintsy misy tenin'ny soratra masina moa amin'ny zavatra ohatran'izao a dia zeresika le ao amin'ny i Jesoa to rendriky ny torimaso ny samboaravoarany ny rivotra tamin'izay reky tahotra ny apôstôly dia nanatona any Jesoa tamin'izay fotoana izay dia niteny tamin'i Jesoa hoe mampaninona anao re tompo izahay ho faty eto dia nilaza moa Jesoa ary tezitra mafy nitsipihany masinday marika tokoa izay tezitra i Jesoa ary nilaza hoe kely finoana ka izay indrindra ny finoana izany a no antidote amin'ireo zavatra rehetra ireo ny finoana ary zay no sy ananany zao tontolo zao zay no atahorany demony ny finoana amin'ny fotoana karaha anio no mirongatra ny demony satria faly izy satria very fanahy mbola velona isika de mitotototo eseroa ary indrindraindrindra mitotototo amin'ny demony azy dia velona aby ny velona moa zany sa maty ambala velona moa tokony ho maty moa zany ambala maty angamba fa sy ambala velona mila antidote goavana ny zao tontolo zao am'izao za moa tany amin'ny fotoana tany Ambilobe mbola iverenako zay amin'ny fionana aminareo voatokana fa sy de alaliniko loatra eto a hoe very fanahy mbola velona ny olona ka sy mahita repère ka ny antidote lehibe indrindra zany a dia isika manam-pinoana inona moa ny dikan'izay hoe manam-pinoana izay a sy fahaizana credo ny manam-pinoana ny fomba fiteny hoe manana fa en fait sy fananana ny izy fa être ny mahanao anao zany zay le hoe kristianina avy amiteny hoe Kristy angamba raha matetika anareo maheno mivolagna de manantotrantitra an'io satria sy hoe teny fosiny zay hoe kristianina tany Korinto tena sapan'ireo olona zany nahita an'ireo mpianatry Jesoa de nametraka hoe ohatra tahaka an' Jesoa tokoa ireo ka noho izany raha tahaka an' Jesoa izy dia atao asosika hoe kristianina de zay ny nevin'ny teny zany hoe mahita an'ireo mpianatra an' Jesoa de tahaka ny mahita an' Jesoa ary zay ny mahatonga amin'ny volagna amintsika hoe ny temps fort avant carême paka nandiniasika hoe mpiarabelona amintsika Jesoa fa manomboka amin'ny Pentecote dia
isika no Jesoa mpiarabelona amin'ny olona hitondra an'izay hafaliany vaovao mahafaly izay, ary zay kristianina. Ka fataro fa isika zany a mialohan'ny mahavoatokana asika dia kristianina, zany hoe kristianina mivelona bebe koa ny fanahafana ny Kristy, ny religiozy. Matoa isika mamaly ny anson'Andriamanitra dia anahaka an Jesoa, ka hitondra an Jesoa zany a, ary isika zay Jesoa izay. Raha handikape Jesoa entinao eo amin'olo da handikape zany ny vaovao mahafaly zarainao. Fa raha Jesoa feno, ary zay ny risika, fa mazava ho azy moa Jesoa feno zay a, maro loko zay koa, dia andray an'izay Jesoa feno zay a, eo anivon'io fanamby lay lazaisika hoe ao ny fahoriana sy ny sisa. Ary zay no ambaran'ny Concile Vatican II amin'ny Gaudium et Spes, zany hoe mizara ny hafaliana sy fanantenana, mizara fahoriana, mizara ny fiainany ny mpiarabelona amin'ny Eglizy. Ary de zay no antitra terin'ny Papa raha milaza izy hoe sortir pour aller au périphérie, zany hoe miala amin'io fiainasika amboamboarin'io sika de miditra amin'ny fiainana tena izy. Zay zany am'izao karemy zao, ary zay ny Paka, zany hoe anala ny olona amin'ny fahalovana, ny fahafatesany, ny fahotana, tahaka ny Jesoa nanala hoenitsika zay amin'ny evanjely sy Androany, fa amin'ny alahady ho avy manala ny Lazara maimbo, raha mba maheno zordira sika. Ka raha anio zany ny fiainasika, ka raha zay ny fiainan'ny Lazara, fa miteny Jesoa hoe Lazara misangana miala tao. Zany hoe isika zany no Jesoa manomboka amin'ny Pentecote hianambara amin'ny olona, zay le hoe annoncer l'évangile, annoncer la joie de l'évangile, anala ny olona voafatopatotra ny fahotana maro isan-karazany ka mahamembo anatin'ny godra mandrevo. Ary isika zao ny privilégié manala an'izay amin'ireo zay voafatopatotra, amin'ireo fanamby maro isan-karazany. Maninona iaho moa no milaza an'izay hoe manomboka amin'ny Pentecote? Satria ny fanahy masina no nahafantaran'ireo apôstôly rehefa nisangana Jesoa ny vaovao mafaly nentiny Jesoa. Satria sarotra izay rehetra izay ny manambatra an'ireo confusion, lay godra marobe sy lay hafaliana ao anatin'io zany ka raha sy ao ny fanahy masina, l'Esprit Saint, izy antidote ho isika ny finoana, fa ny Esprit Saint zany no la clé ahafahasika miatrika an'izay rehetra izay. Ka eo indrindra zany no ametrahako eto, ary mamarana azy aho ny tapany, sy haiko moa zany na ny tapany fahatelo zay na ny tapany voalohany amin'izao dinidinika ataosika zao ny mpandahatra ny fotoana no mahita an'izay, satria sy de nisy filazana programma loatra moa teo pendoana, fa tonga de fa ny akatroka asa asika mety daholo zay. Fa ny toe-panahy zany hoentisika hitondra an'izay vaovao mahafaly, ny hafaliany vaovao mahafaly zay le zavatra nyrezahsika, ahoana ny ahafahasika hiatrika an'izay fanamby lehibe zay, nylazaisika fa ny finoana, ny antidote ary ny la clé
ny fanahy masina dia ahoana ary no etrenan'izay a dia ny toe-panahy voalohany a ary zay moa iansoan'ny eglizy ansika amin'izao karem'izao a sy ho isy zany rehetra izany a raha sy misy ny fibebahana. Ny fibebahana no ahafahasika voalohany mandray ny vaovao mahafaly. Raha sy ny bebaka i Piera de sarotra misy ny ahafahany nandeha hitory ny vaovao mahafaly. Raha sy ny bebaka i Paoly a de nanenjika mandrakariva izy. Raha sy ny bebaka dia sy afaka hiatrika. Raha sy misy ny fibebahana mijerea ny tantaran'ireo mpanorona ny fikambana sikisika, nisy fotoana zany a zay azo lazaina fa temps de conversion teto taloha zao aho zao sy maintsy misy zany a an'izay conversion zay. Marina mety tsy hitovy amin'ny masin-dahapôly fa raha tadidinareo a ho an'izay teto tamin'ny 25 janvier anomboka ny lalan'ny Damasy asika ho iao ary sy izao reo. Dikan'izay zany a ny fibebahana. Fibebahana no voalohany ahafahasika mandray ny hafaliany ny vaovao mahafaly, satria ny olona mibebaka no faly. Matoa mbola sy mifaly asika dia mbola sy ao ny fibebahana. Zereo ny tantara rehetrarehetra ao amin'ny evanjely sy ao amin'ny soratra masina. Zay mibebaka ao a dia faly, fa zay sy mibebaka tahaka ny Jodasy feno alahelo ary de farany manato tena, fa mety nibebaka izy nandritra igny sy anjarasika moa igny. Hitanareo Nikodema mbola sy nibebaka, niala teo amin'ny Jesoa tamin'ny alahelo izy. Hitasika lay tantaran'ilay sy fantako igny na tovolahy na tovovavy na rangà na matombavy na matoa nalahelo Jesoa ary niala alahelo koa izy. Fa nanao akory ilay lavabe sy fohy kely sy haiko izake ha nomeko ziaby ny rahako izy rehefa faly loatra izy afaliana nasainy ziaby n'olo ny mbola nytenenin'olo koa izy hoe ha mba fantatry ny Jesosy zao olo zao mpanota aby io miaraka aminazy. Ny fibebahana no mampibaribary fa afaka mitondra ny hafaliana isika. Matoa isika mbola sy afaka mizara ny hafaliana, mbola sy nibebaka. Raha mbola sy fantako mora fivolagnana ty zegny, raha mbola miforiporitra isika dia sy mbola sy nibebaka isika zay. Ka izao fotoana karaha izao amin'ny karemy no ibebahana ary maniraka asika ibebaka i Jesoa. De eo zany idirako amin'ny tapany faharoa amin'izay resaka zay a, ny toe-panahy ahafahasika mibebaka. Fa nivokany moa isika efa nilazaisika hoe raha mibebaka asika feno hafaliana ary disponible. Matoa isika mbola sy disponible dia sy mbola nibebaka asika. Disponible anao ino? Anao service zany zay, anompo tahaka nomaly. I masiny maroa moa sy mila fibebahana izy, fa tonga de nandray izy de hoe inty aho. Fa ny vokatry n'izay fibebahana izay dia ny disponibilité. Tamin'ny alahady lasa teo zao de haisika sara ny tantaran'ilay vehivavy Samaritana. Feno hafaliana izy rehefa fantatra i Jesosy aloha sy nilaza hoe tahaka n'ilay tratra tamin'ny vehivavy nijangajanga moa nilazany Jesosy hoe mandehana ka aza manoto isony, fa ity sisy filazana koa, sisy resaka sony nagnisiô aza napetrany teo nefa izy angala rano ary nireare fa izy ny tompony rano. Lasa izy nandeha niazakazaky nanambara ny vaovao mahafaly, ary reo nanambarany ny vaovao mahafaly milaza aminy sy noho ianao no ny teninao. Ary zay le nilazaisika teo hoe sy olo-mpampandry tany fa mizara ny vaovao mahafaly, mizara ny hafaliany ny vaovao mahafaly. Fa ny toe-panahy ary ahafahasika mibebaka, ny toe-panahy ahafahasika mibebaka. Filipianina toko 2:5.
manana ny toetra mahandriamanitra azy Jesoa nataony sinotsinona izay toetran'izay nanaiko ho farahidiny izy. Zany hoe raha mbola mifikitra amin'ny arena kely sika tahaka n'ilay ao amin'ny marika toko 10 dia sy afaka ibebaka. Manana ny arena isika, ary io arena io manjary sampy, zany hoe ny sampy maka toeran'Andriamanitra. Mamorona sampy isika noho ny zavatra ananasika, io avinavina io fiainasika io karakterasika io, raha sy abandonné io. Zay le nilazaisika hoe i Jesoa dia nanaiky ho malédiction hoy i masinday Paoly, nanaiky ho mpanota na de sy mpanota aza. Ary ny tena gravy, abandonné ny olona izy rehefa avy eo. Nefa na de abandonné ny olona hatramin'ny teo amin'ny Lacroix dia nandresy. C'est dans la faiblesse que s'est montré hoy masinda Paoly ny force an'Andriamanitra, ny angovin'Andriamanitra izay. Ka izay koa ny fibebahana ho asika, sy maintsy apetrasika zany ireo arena entre guillemets, satria sy arena mio fa fausse richesse zany, satria izay moako ny asan'ny demony, manome fausse richesse. Ary zay no mahatonga ana milaza matetika hoe attention à un Jésus piraté. Ka asika religiose zany, asika voatokana tsy maintsy mibebaka ary tandremo ny fausse richesse ananasika. Le lazaiko teo hoe nous sommes des privilégiés. Za sy milaza hoe arodany ny tragnosika, arodany ny tomobilisika. Non, ilainareo fitaovana, fa ny fosika ahoana? Mamirapiratra ohatran'ireo ve? Sa fo mitepo ny fon'ny Jesoa? Sa rakotra an'ireo ny fosika ka sy fon'ny Jesoa no mitepo ao amin'sika ao? Fotoana fibebahana izao. Ary ny afantarana koa zany fa miala siny ao amty matoa amin'ny teny an'izay, ny afantarana fa tena ny bebaka sika ary raha niala tao reny sampy le nilazaisika teo dia esoin'ny olona isika, troan'olo vato isika, arasin'ny olona isika, ataon'olona mianakendry isika. Zay ny afantarana koa zay. Ary io lela zay ny masinday Paoly hoe misy ny inona zay ataon'izao tontolo zao, ka rehefa tonga zay jereo ny tantaran'ireo olo-masina rehetrarehetra hatramin'ny ny babiny, izy moa raha nilay arivony no nanarasany victoire, hatramin'ny vadiny no nanezika ny tirangaty. Tonga ny boky zay tadiavinareo 2,000 ny vidiny, Lucien Boutvasoa ity izy zao. Ary dia atolotra amintsika tokoa, mbola resana moa fa izy de nenjena misy ary nanolotra ny ainy. Zay ny vokatry ny fitoriana ny vaovao amfaly, nefa izy am'izany fenosika, toujours misika io rangah io. Fa izay no lalana, sy hoe lalana moa zany fa famantarana. Asika manontany critère, fa sy nitady koa nefa hoe andeha aho hiazakazaka ho esoin'olo lery a bazary kely ery. Sy zay fa ao anatin'ny fanimpona le nilazaisika teo ary zay afaliana zay, afaliana zaraina. Ary zay ny Pentecôte zay, Pentecôte
ka sy mila hoe mpandika teny sony. Zay ny tao amin'ny tao Jerosalema, sy nila mpandika teny tao Jerosalema, fa tonga de azon'ireo zay nanodidina teo ny tenin'ny Piera, satria efa niova i Piera, sy ilay Piera teo aloha zany. Fantatra sika koa nefa raha mijery ny tantara sika, natahotra i Piera, zasy andeha any Roma sinsisa raha soany iny mo tantara amina filma iny, fantatra sika fa mety manambara zavatra maro hoe raha soany Roma ianao de hoanindray ary ao i Jesoa. Fa fampianaranao asika zay, raha isika zany feno tahotra, dikan'izay mbola misy sampy ifikirasika. Raha mijery ny tantaran'ireo missionnaire isika, zavatra sy apoizisika misy, lay afanampony nananany, manana ny limitiny reo missionnaire reo, kanefa de fantatra sika misy ny atomosika zao eto izy Zokobe, fantatra sika ny tantaran'io amin'ny fandehanana any ambanivolo. Ary raha izaza mandinika hoe ny fahasahina zay moa ko ny tapany farany koa zany, rehefa tena ao anatin'izay hafaliana zay sy sony ny limite de say manambara an'izay finoana izay, zay le fanantenana zay, tsy misaraka io. Ary ny enan'ireo mpitory ny hafaliany vaovao mafaly, finoana, fitiavana, fanantenana, say. Raha sy manana fanantenana anao sy say. Ary say nandeha amin'ny toerana maro, amin'izah manao tournée amin'izao, maheno hoe hay Monseigneur Wolf hitanay tamin'izao sy zao, na vitan'izao izy, na zaza mbola sitako le toerana lazainy tantarain'olona aminy. Ka izay indrindra hanana an'izay fahasahina zay. Ka raha izay i Lucien Botofasoa say namaly bahevero zany tamin'ny fotoanany colonisation, namaly ny vazaha sy anao padesma ao, satria sy tiako ny politika, nefa ny tambazana misy izy atao député mena vola. Sy nanaiky izy atao secrétaire, nitapana io tapana ny lohanao, sy araka aminareo za martiry vavolombelona, zany hoe manambara repère amin'ny olona. Izy moa ny lazaiko mbola amin'ny fotoanany Pentecôte amin'ny miaraka amin'ny religiozy ho alalinsika bebe kokoa, fa izay no amaranao koa ny fampianarana hoe i Jesoa mpiarabelona amintsika dia eo izy, ary miaraka hitasika ao amin'ny evanjely sy ny sisa, hitasika koa amin'ny temps fort, fa manomboka amin'ny Pentecôte, amin'izao andro sika izao zany, satria andro ny Pentecôte moko zao, dia isika no Jesoa mpiarabelona. Zany hoe tahaka ny Jesoa isika iraina anambara ny hafaliany vaovao mahafaly, ka isika koa nefa sy maintsy mibebaka afaka andray an'i Jesoa anambara ny vaovao mahafaly. De izay le nilazaisika teo, miatrika an'izao défi fanamby, satria souffrance, peine, douleur no etresika amin'izao, ary atsika voatokana no iraina anasitrana an'ireo marary. Efa misy aza ambavahoana ny fahafatesana. Misaotra sika.
Milatsigny ny tegna ko raha hivolagna imasitsika jiaby satria zaho tsy zoko ny fazandry kanefa namiagna teny ke iteny amin'ny agnarantsika jiaby. Hatry tamin'ny mandraigny atsika fa nanomboka le fankasitrahagna an'Andriamanitra nahatonga atsika vory eto ary tsy mitsahatra misaotra an'Andriamanitra atsika satria matoa tanteraka izao dia vokatry ny fitantanany atsika. Isoragna atsika jiaby tafavory aketo marigna ndraiky fa efa fiainagna atsika ny mivavaka, fiainagna atsika ny malaka fotoagna ivavahagna kanefa raha tsisy finiavagna agnatin'izegny tsy afaka agnatanteraka zegny atsika ary ny finiavagna indrindrandrindra maneho le fiombonagna heto tsisy tsy tokantokana tagny fa niombagna teto atsika jiaby ke ankasitrahagny zegny. Faharoa zegny misaotra anareo eto amin'ny ty toeragna ity isinganagna manokana zare ato amin'ny maison généralice amin'ny Maseransim nagneky andray izao récollection atao izao marigna ndraiky fô efa vogna mandrakariva nareo amin'ny fandraisagna olo kanefa nazanona tsy zany izy koa andray olo zegny tsy maintsy misy raha hely fô miova amin'ny asa andavanandro nikenare zegny ery nitanterahinare ke ankasitrahinay. Fahatelo magnaraka ny vodiena tsy maingy aloha mitodika aminao zay monseigneur araka valazan'ny masera tamin'ny mandraigny igny maro tokotra ny asanao maro ny andraikitra anao kanefa izy koa fa nandeha tagny nangataka amia fampianaragna zay monseigneur amia teny fankahirezagna zay dia nagneky anao ary tsy nitandrosa sara na dia eo aza ny andraikitra maro samihafa. Zava-dehibe aminay zegny, zava-dehibe satria
iniany aky voapirofo araka ny fampianarana nataonao fa tegna nitondra hafaliagna ho anay, nitondra hery sy fanantenagna ho anay amin'ny asa jiaby zay miandry anay. Indrindrandrindra nagnampy anay bebaka ny fampianarana zay natao satria voalaza fa raha tsy misy ny fibebahagna sarotra mitory ny hafaliagna avy amin'ny evanjely. Ke le fampianarana maro samihafa nataonao nagnampy anay agnatanteraka zegny ary nagnampy anay angala honogno zay rehetra mety manakansakagna anay tsy afahanay mitory ny evanjely am'izao andro iaignatsika zao. Ke misaotra monseigneur e Andriamanitra agnampy anao mandrakariva, ny fahasoavan'Andriamanitra no hitantagnanao, azahoanao hery sy fahasalamagna ary mbola mitavandra sy magnantegna ny torohevitra maro samihafa avy aminao satria ny raha mahalala fao ny fibebahagna zegny raha tsy mora. Zay jiaby akety samy managna raha mila hibebahagna zay tsirekireky aty. Ke le fampianarana magnano karaha ty magnentagna anay tsirekireky aby andinitegna ke alaka fanapahan-kevitra am'zegny fibebahagna zegny afahanay tonga am'le lalam-baovao, tonga am'le tanjogno ikendrentsika jiaby. Ke noho zegny hafaliagnanay zegny misy raha hely izy tsy betsaka fa amin'ny fiteninay raha hely lehibe fo. Aza ny akileziny monseigneur ndraiky ianare zay mianay ananjy nijerenare fa le fonay manolotra anazy ke reso ampitiava misaotra. Raha misaotra ianareo dia misaotra ny tenanareo koa satria sy ny fahamendreko fa isika jiaby zegny ka miara-mankasitraka an'Andriamanitra isika satria raha ny misaotra voalohany iaho dia ny tenako satria ny fananana anareo no antoko izay fitoriana ny vaovao mahafaly izay ary indrindraindrindra mba miezaka isika mba handeha amin'ny sisisisiny agny sy hanao inona fa hitory an'i Jesoa ny hafalian'i Jesoa zay fa aza mitangorina amin'ny tragno fosiny fa zarao amin'ny olo ny hafaliasika matoky anareo za ary maniraka anareo fandrindra amin'izao andro sarotra izao. Mety sy fantatry ny olo hoe ino marina reto masera reto na ny mopera aza sy ainy, ny masera aza mbola hay ainy kokoa ka dia Andriamanitra zay angatasika sodrano itody amin'izay paka zay sika ary araka isangana amin'ny Kristy ka hitory ny hafalian'ny paka. Misaotra amin'ny fanomezana natolotrareo fa ny tena fanomezana lehibe ho ahy dia ny mahita anareo misikisiky sahady feno hafaliana ka dia Andriamanitra angataka ny andosaka aminareo ny sodrano rehetrarehetra ary dia mivavao ahy mba hibebaka bebe kokoa ity mpanomponareo ahafahany manompo anareo bebe kokoa. Misaotra merci. Iaraka isangana arsika angataka ny sodranon'Andriamanitra. Fomba antsika menakavy any eny Tompo isodra sy simbona anareo any Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra, ny ray, ny zanaka sy ny fanahy masina. Hitantana ny diantsika ny i Kristy. Bonne montée vers Pâques, mivavao ahy. Aza ty no mba mivavao koa amin'ny fivoriana mopera manomboka maraigny merci. Hoy Monseigneur Benjamin Marc hoe manomboka iny any ny ho avy fa tsy amaraigny. Anio
ny hoavy fasiram-piso raha rena tokoa izy. Zegny ny afatra, ny any ny hoavy fa tsy amaregny. Tadidinareo zay, anio ny hoavy fasiram-piso. Otra fa hafa nareo mihaino anazy angamba. Anio ny hoavy fasiram-piso. Azavay, sara ny anio, zany hoe arena ny anio, sara ny anio, sara ny hoavy. Resadresaka iaranao amin'ny Monseigneur Benjamin Marc Aramarson eto amin'ny radio Fagniry. Arakaraky ny anionao zany a, ny androany no mahatsara ny raha-piso. Manomboka iny any no hoavy fa tsy amaregny. Ka noho izany tandremy sara ny anio fa ny anio ny hoavy fasiram-piso. Zegny ny afatra. Qui est comme toi, ô Éternel,